Salama antsika rehetra. Mampisy resabe mihitsy ity mikasika ny lakilasy izay any atsimo, izay any Antanimora, izay ato amin'ny tambazotra, izay lakilasy nanaovan'ny zaza nanaovan'ny zaza examen naka cepe, hoe tsisy tableau, tsisy latabatra, tsisy tsisy seza hipetrahana, tsisy banc. Zao ny fanontaniako, ataoko angamba ny ankamaroany an, tsy haiko ny any ambadika any an, fa autant que za avy any atsimo, masoko nahita, be dia be an, ary tsy vao androany io an, fa be dia be ny cas mitovy amizao. Déjà zao an, io aza ataontsika hoe mba misy hoe anatin'ny trano vato mitafo, fa ny ankamaroan'ny sekoly hitako any amin'ny faritra atsimo, amin'ny tany fiaviako teneniko ty an, fa ataoko angamba misy sasany koa ohatran'izay ihany fa tsy any tsy any tsy any aminay ihany, fa ny zavatra hita maso no tantaraiko. Be dia be tompoko an ny sekoly an tsy manara-penitra any amin'ny faritra atsimo iny. Misy aza mianatra ivelan'ny tokotany eo an, mipetraka ambany ohatran'ny ohatran'ny zareo an, de tsisy na solaitra, tsisy na seza, tsisy na sekoly. Ny soa ny sekoly nisy teo fa simba tanteraka tsisy fanavaozana. Isaorana manokana fa misy association ka ny association izay manampy ohatran'ny Nofin'ny Androy zao a, manampy zay sekoly na ny mpianatra. Misy an'i Soatata zao ao mamboatra koa association any atsimo mamboatra ny sekoly any koa hitan'ny maso. Ny hitako maso ny teneniko fa ny sasany tsy fantatro. Mety possible misy hafa koa ankoatran'izay ka ialako tsiny raha tsy voateniko eto. Mba manampy mamboatra sekoly zareo. Ny tenako koa mba namboatra kely tamin'ny fara tamin'ny faran'ny avant Noël teo ny sekoly efa simba tany amin'ny faritra aminay any dia namboatra nanavao nanavao le sekoly. Fa na dia zany aza autant que zay zanaka avy any manao izay tratran'ny herinay. Saingy tsy ho vitanay satria be dia be ary hafa hatrizay io fa tsy androany tsika hiteny hoe i ratel ratel jereo ny sekoly any aminy any nefa izy zao ohatran'izao ohatran'izao non tsy vao androany nisian'io. Faharoa manarak'izay nareo mi-critique rehetra any mahita hoe sekoly aminjareo nefa ny tsy fitondra aminareo nananana raha nareo reo tokony hanampy nareo e. Nataoko hoe arivo na 2000 isan'olona nareo be commentaire be reo e. Ataoko mba vitavita daholo mamboatra banc sy table zany. Satria vava be mandeha aloha nefa action nareo zero. Sady olona tsy hanao action, olona tsy nanao action vava foana be. Apodiko indray mandeha. Tsy vao androany nisian'io fa hatrizay. Tsisy mpijery ny sekoly. Any atsimo no teneniko aho fa ny any ankoatra tsy hitako maso fa zavatra hitako maso no tenenina. Fa ohatra antsika zany, ny todi-maso amin'io na fanjakana zany na olon-tsotra zany de ataoko angamba tsy tonga amin'ny zavatra ohatran'izao ny ny fahafaran'ny ankizy any mianatra any amin'ny faritra any atsimo iny hitantsika maso zao. Ka ny hafatriko fotsiny de zao, mora ny mi-critique nefa sarotra ny hamita adidy. Raha zaho am place-tsika reo be critique reo ein, de tokony hanao zao hoe andao itsika hiaraka hanarina ty sekoly ity, fa tsy hoe critique tsy ahitavana solution no atao ato. Azontsika zany. Raha nanana fo nareo a, nanahelo zaza reo a, tokony zay no ataonareo fa tsy hypocrite nareo foana hoe ah jereo ny ankizy mampalahelo mampalahelo. Oh le mampalahelo araho action fa tsy vitan'ny mampalahelo amin'ny vava foana le izy. Ary aza miandry Rakoto sy Rabe fa ny Malagasy tsy any Rakoto sy Rabe fa antsika rehetra. Ka raha vonona hanampy de andao hiara hifanampy. Zay no hitako solution aminazy. Ka hoy aho hoe, Mahereza ry ankizy kely a! Fa miaina amin'ny zava-misy nareo, tsy mora, fantatra tsara fa tsy mora le izy. Fa enga anie, misy olo tsara fo, misy olo manana fanetrim-po ka andeha hanampy, handeha hanampy amin'izay manque amin'izay sekoly izay, mba hampitsangana sekoly amin'ny tokony hanara-penitra anazy izay. Hafatra ny anah ho antsika izay be critique pour rien sady tsy hanao action reo fotsiny tiako tenenina.